Salama daholo e! Androany aho zany a hamakafaka kely sady hitondra fananarana sy torohevitra ho an'ny tanora mahakasika ny phénomène Big MJ. Ataoko hoe phénomène Big MJ le izy a satria tsy lery en personne loatra no tena resahako eto fa ny influence, influence zay miatraika amin'ny tanora malagasy satria raha mandinika ny tena hoe hoe olona ohatran'i Big MJ ve de manana un million 500 000 followers, 1 500 000 followers, nefa de inona, manontany anareo aho, inona moa zany a no ma inona moa zany mahasarika mahasarika ny gasy a, indrindrandrindra fa ny tanora, amle personnage Big MJ? Anareo no anontaniako, fa raha za manokana mijery avy aty de hoe resaka mozika. Inona moa no mozika manjary ataon'i Big MJ? Ny hira clé USB a, tsisy arrangement a, ny feo a feo kadratraka, ny tonony a laisse à désirer a. Big MJ sady tsy mpihira, tsy mahay mihira, no tsy mahay mitendry a, no tsy compositeur, no tsy parolier. Lafiny mozika izay a! Fa nareo mahita anle mozika tsara satria zay mihitsy no tiako resahina hoe latsaka ambany loatra le niveau an'ny public gasy a no mahita hoe reny mozika tsara ary manimba manimba ny sofin'ny tanora, manimba ny ho avin'ny tanora amin'ny lafiny mozika hoe reny ny eritreretin'ny tanora fa mozika tsara de tena tsy mozika tsara reny. Ankoatran'ny mozika de hoe le olona, le personnage en personne. Tsika moa zany an, tsy miditra amin'ny zay fiainan'olona, zay fiainana privé, zay tsy voakany. Ohatran'ny fiainako zay tsy fantatrareo an, ny momba tantaram-pitiavako an, momba ny fiainako an-trano an, ny na ny asako ara tsy fantatrareo an, ny karamako an, ny havako retraretra tsisy fantatrareo zany. Tsisy fantatrareo an'iray ny havako na ny vadiko na ny inona moa zany ny ny asako, ny momba ahy rehetrretra ny ao an-tranoko, fa ny antony ampisehoako an'i Hugo sy Pablo an de satria misy hafatra tiana ampitaina hoe reny ankizy ireny an, ankizy nianatra, ny ray nivoaka ingénieur, ny ray manao master any Los Angeles, de zay no resahako an'ireny eto, fa ankoatr'izay tsisy fantatrareo ny vie privée-ko, de Araka ny teniko teo hoe tsy miditra amin'ny vie privée-ny izay tsy avoakany fa izay avoakany sy publier-ny amin'ny Facebook dia zay no azontsika resahana. Atao hoe ahoana le personnage? Le personnage ve tokony modèle-n'ny tanora? Le personnage ve tokony misy quelque chose à envier par les jeunes, les étudiants, les écoliers? Raha ny inona moa zany ny fiainana avoakan'i Big MJ? Ein. D'un, inona moa zany ny manana zanaka amina reny anaky efatra sa dimy sa enina, zay anakiray. Avy eo efa hitantsika fa impiry tratra nampirafy a, de avy eo koa hitantsika fa ny zanany anakiray ihany no kolokoloiny satria ny tsaratsara iny a, de iny ataony inona moa zany fitaovana, fitaovana commercial, fitaovana commercial anie zaza iny. De le sasany zany ny zanany lamatoa sy ny retraretra zany de ankilabao ndraindray ndraindray indray mandeha isan-taona vao mivoaka. Zay zao de efa zavatra tsy tsy mety mihitsy zany zavatra zany. Anokafana page mihitsy le ankizy kely, ankizy kely firy taona anaovana page a, de le ankizy kely iny tsy afaka taim-body iny a no betsaka followers kokoa noho i Koto. I Koto eto miresaka fiainana Madagascar, ny ho avy Madagascar, miresaka politique, miresaka mozika, miresaka tanora, miresaka fivavahana, miresaka géopolitique, zavatra be dia be no resahany Koto eto, misy anatra, misy fahalalana azo tsoahana fa le zaza maimbo tay ry a no mbola betsaka gasy manaraka. De eo zany le izy. De ny tena objectif-ako zany de zao, amin'ny maha influenceur ahy rehefa misy maro follower de mba mitarika. Inona zany? Mampiseho an'ny ny tanora indrindra indrindra hoe hoe tsy modely na artiste iny tsy modely koa na lehilahy manambady. Zay maha influenceur antena zany de manao analyse na situation sociologique, comportementale, inona moa zany demographique, be dia be, sociopolitique. Mandinika ny tena de maha influencer ny tena de mitondra hevitra ny tena hoe zao ny hevitro momba an'iny a, de mitarika ny sainy, mi-influencer ny jeune hoe tsy otran'iny a no tokony idole anareo. De mipetraka moa zany le fanontaniana foana hoe ay i Koto mialona big MJ, i Koto ngamba rafla big MJ, misy alahelo zao sao sao zao. De aleo apetrako a ho an'izay amin'ny niveau-n'ny big MJ. Fa za zao ve de tokony hialona am big MJ? Za zao ve tokony ho adversaire am big MJ na amina sipa na amin'inona? Eo ange le izy e! Rehefa ambany loatra le niveau an'le tanora de mieritreritra hoe ho mialona am big MJ. Fa inona moa zany? Vola! Ah! Vola ny ananany, zay ny mampa ma inona moa zany ny alaheloko aminy. Fa le vola am big MJ ve, nareo ve manana ny avis de position d'imposition an'i Big MJ. Afahanareo milaza fa manambola izy. Ny anareo ange rehefa bado nareo a de mieritreritra fa rehefa moeramoera amin'ny vola mitondra vola amin'ny gony de hoe manambola be nefa rehefa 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 be zesta. Fa nareo ve manana ny avis de position? Manana ny déclaration de patrimoine ve nareo? Raha anananareo izay zavatra izay de na titre de propriété. Raha anananareo izay zavatra izay de alefaso eto amiko eto. De izay a mino aho manambola marina izy. Fa raha ohatra tsy ananeo zavatra zay de mangina ary aza aza de bado loatra mora pesonin'ny olona. Ah, manambola ve izy? Anatin'ny 20 taona mahery izy no milaza fa manambola. Navita trano navita trano ve izy? Ny trano petrahana ary mbola trano sitrihana ary mbola fampitadiavana. Ah, raha nareo mahita ny tokotaniny amin'ny sary ireny a tsy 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 inona zany? Bontany, tsisy jardin, tsisy tsisy fleur, tsisy n'inon'inona. Ah, de nareo ve mahita anazy nividy Lamborghini? Nareo ve nahita anazy nividy tôbila vaovao? Ah, de nareo ve efa nahita anazy nanao vacances, nandeha amin'ny hôtel 5 étoiles, ohatran'ny ataoko ireny, makany Londres, makany Los Angeles, makany Canada, makany New York, ah, makany Vietnam. Nareo ve efa nahita anazy hoe niaraka fianakaviana de nanao vacances? Fa matoa izy mivoaka na mandeha ireny an, dia misy olona manafatra any Mayotte, misy olona manafatra any Sainte Marie dia inona moa zany ny manararaotra sady miasa eo an no manao an'ireny zavatra ataony ireny. Fa tsy olona ohatr'ireny an ny antsoina hoe manam-bola. An, tsy olona ohatr'ireny ny antsoina hoe manam-bola. Dia en plus n'izany, resaka vola iny zany, resaka fiainana. Heverina fa mety be le fiainana. Satria nareo mantsy ambany be le niveau-nareo dia hitanareo ohatr'ireny ny fiainana manjary. Revy foana isan'andro isan'andro fa raha za manokana tsy hitako ny hialonana olona hoe hira 20 na 30 no averimberinao a arina maniamaniny a mandritry ny 365 sur 365 jours a mihira an'ireny hira ireny a avy etsy any Amboasary Atsimo avy etsy amin'ny bar zao de avy etsy amin'ny bar etsy de avy eo amin'ny bar isan'andro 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 a zany no atao. Na mahazo vola be ohatran'ny inona ara, na mitovy amin'i Elon Musk ara, za tsy maniry an'izany. Lasa adala, mipoaka ny lohako. Raha ohatra hoe les mêmes chansons, 20 à 30 chansons no averina, chansons maniamanina, raha ohatra manko hoe hoe hira ohatra toy izao hoe bossa nova, De tena ianao zany mitendry hoe zany misy note a, misy mitravy a, mijery an'le le point rehetrretra hoe manao repetition anao de de miaraka amin'ny ino moa zany musicien de hoe ahoana ny feonao eto, ah eto ange ny structure an'ity misy an'izao e, misy etude mampiasa saina rehetrarehetra, na hoe misy jazz eo, na hoe hianatra hira vaovao, Ohatran'ny hoe mpampandihy ireny fotsiny, mpampandihy rehetra ao, cadence bleue sy ny inona moa zao orchestre zandriny ireny an, ireny zao dia efa hita fa interessant satria ireny mianatra hira vaovao hoe ah andao hianara ataontsika ny hiran'i Mariah Carey ohatr'izao, dia ahoana moa ilay feonao eto, ah dia inona ny tonalité, ahoana zao zao misy trava, fa ny hiran'i Big MJ tsisy an'izany, tsisy azo raisina fa iny kiekikeso be natsofoka dia mandihindihy eo, zay ny ataony mandavataona, dia za zao ve dia haniry ny zavatra izay? Za zao ve de haniry ny zavatra zay? Mitapy aho, lasa adala raha ohatr'izay. Ankoatr'izay, nareo mieritreritra fa tsy manam-bola na tsy zaveta trano. Ah, tsy fantatrareo ny momba ahy. Fa omeko sopapa fotsiny nareo. Omeko sopapa hoe rehefa miasa aty Suisse aho, efa efa inona moa zany, efa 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 ho ampy 20 taona kelikely angamba niasako taty an, de isam-bolana ny karamako an. de misy ny antsoina hoe deuxième pilier. Deuxième pilier zany an, misy anasorany ny pourcentage anasoran'ny fanjakana amle karamanao an, de apetraky ny fanjakana amina compte libre passage. Na misy troisième pilier enao koa afaka mi-créer inona moa zany système de de d'épargne pour la retraite de mipetraka iny zavatra iny. Ka rehefa hiala any Suisse aho an, de azoko alaina en espèce iny vola iny. Amina milliard iny vola iny an, raha ohatra ka dinihina amin'ny hoe efa ho 20 taona niasako taty. Dia rehefa tonga à Madagascar aho retraite dia androany aho dia mahavita trano, mamboary trano. Satria manana an'izay vola mipetraka izay. Fantatry ny gasy rehetra aty Suisse izany na ny any Europe hoe misy an'izany deuxième pilier izany aty. Izay ny ahy. Afaka manamboatra trano aho androany androany. An. Dia ankoatr'izay, Za ange ka manana retraite e! Manana retraite koa any France, niasa tany France, chef d'entreprise aho tany La Réunion, deux ans, trois ans ah! Ka raha tsy nahavita cotisation hatramin'ny farany aho raha tany France dia misy ny minimum vieillesse, misy ny minimum vieillesse, tsy haiko izay raha tsy diso aho, toa efa nampiakarin zareo eo amin'ny 910 euros angambany, fa raha olona roa zany raha manambady ka ao ao mankany Madagascar dia mandray amin'ny 1400 sa 1500 euros, 1400 na 1500 euros par mois mandrapafatiko. Nandeha hody à Madagascar any Nosy Benala no mandray 1500 euros. Za efa manana trano satria efa namboariko ny trano. Ah. Dia hitanareo tsy milamina kokoa noho Big MJ ve zany? Zany lazainareo fa tsy manana noho izy. Eh, efa manana ny tranoko aho dia mandray vola 1500 euros par mois any Nosy Benala. Miompy akoho aho dia manjono ny ataoko. Raha marary aho, misy le clinique privée ny ny ho an'ny ino moa zay eoropeana, misy koa ny évacuation sanitaire. Na marary fotsiny dia dia hitsabo tena aty Suisse, hitsabo tena any France, tsy sorona za manana taratasy, afaka mivezivezy, afaka manao izay tiako atao. Zay ny ahy. Fa ny big MJ, andininy ohatr'izao ny ataony eo isan'andro eo dia rehefa miditra 50 taona, 60 taona dia mbola ho vitany ve izany zavatra izany? Hanenjika hatrany andeha moto hatrany ambanivohitra rehetrarehetra any. Ah, hafa anie ny olona nianatra mozika ohatran'ny hoe ary Ratsimbazafy e. Ratsimbazafy na antitra be ary mbola afaka manao concert. Na ohatran'ny ataontsika hoe Charles Aznavour nefa antitra be mbola afaka manao concert. Na reny Frank Sinatra reny. Fa Big MJ ny zavatra ataony ny io mandihindihy sy manina be io ary io mila mandeha moto mila mandeha fotaka any ambany any. Ka le resaka hoe hialona azy zany zany dia efa tsy anaty programme iny. Fa matoa miresaka dia ho anareo tanora. Ho anareo tanora or zalahy tsy ohatr'ireny no tokony idole ny fiainana. Raha ohatra ka inona moa zany mba misy olona irina ny fiainana dia mba olona manjary Mba olona lasa lavitra, olona nisy niketrika. Zao mantsy anie e, ny tanora ange inona moa matimatin'ny succès facile e, matimatin'ny inona moa zany miracle, hoe vetivety eo mpanety vola lery dia lasa hanam-bola be. Fa ny tanora tsy mieritreritra mihitsy hoe ny olona tokony alaina tahaka raha amin'ny réussite dia olona niketrika. Hoe nianatra le olona, nianatra mozika le olona, nianatra nitendry le olona, niketrika le olona, manao composition le olona, manao zavatra ohatr'izany an, zay vao tafavoaka. Iny tsara atao modèle hoe tena avy tary lery a, ohatran'ny nataoko. Nianatra nanao battelage tsy zatra tsy nataoko a, jusqu'à am'zany le le fiainako zao. Ein, fa ianareo zany le le succès le olona jerenareo de nareo koa zany te manonofinofy koa nareo hoe oe mba te lehilahy manambola de hanambady amerikana, zay no anaty sainy lisany, fa diso lisany, fa marefo be reny zalahy a, marefo be tsisy azo alaina tahaka amin'ireny zavatra ireny, ino moa zany afo afon'apombo reny, afon'apombo moa zany sa ino anjavidy afon'anjavidy reny, ein, raha androany tsy malaza rahampitso tsy malaza de vita reny. Fa ny zavatra sûr de ohatran'ny ohatran'ny anah zao, za manana diplôme na hotel management tao amin'ny ISCAM, licence sarotsarotra loatra tany Ankatso aho, de tao Lausanne manana diplôme na chef d'entreprise en hôtellerie, manana patente, avy eo koa manana diplôme de technicien supérieur de réseau informatique, afaka miasa en tant que technicien informatique eran'izao tontolo izao, afaka miasa en tant que responsable d'hebergement n'importe où dans le monde. Zara za zao te hanao chef receptionniste any Polynésie, afaka manao an'izany aho. Na any Papua Papouasie, hifindra Canada, jereny Canada, zay rehetra rehetra alehako aho tsy very mandeha satria nianatra. Zany zavatra sûr amin'ny fiainana fa tsy afo mololo fotsiny. Afo-monolo fotsiny a, de variana amin'iny lesany a. Ka ny tahitako sainareo a, de hoe aza matimaty hoe manam-bola. Tsy voaporofo ny mampanam-bola ny Big MJ, tsy voaporofo. Trano fafana ve de asiana drapeau américain iny ve de eretin'ny lesany fa tena nahavita trano mamany. Raha olona nianatra de manana notion-na esthétique. Trano fafana ny chalet suisse. Chalet suisse jereo ao amin'ny internet. Chalet suisse zany connu dans le monde entier amin'ny hatsarany nefa hazo nanamboarana ny chalet suisse. Na la cabane au Canada tena hazo namboarina amin'ny hazo fa tena misy endrika misy estatika tsara fa tsy ohatran'ny fatifatina trano namboarin'i Big MJ izay tsy eo io. Fa rehefa bado nareo rehefa tsy mahafaty nareo tsy manana fahalalana nareo a de mieritreritra fa c'est un exploit, mieritreritra nareo c'est un accomplissement. Fa diso nareo, diso nareo ka zay no tadidiko hoe manaraha ihany ny pejy Koto, manaraha ihany ny pejy Koto, eto no ahitana fahalalana, eto ahitana zavatra isan-karazany, fa ze pejin'i Big MJ a, inona ny zavatra azonareo raisina ao isan'andro isan'andro isan'andro? Inona? Inona zavatra azonareo raisina mety hampandroso ny fiainanareo? Nareo nge faly mitazana fotsiny e! Oe tsy inona moa zany mafy ny fiainana de de mitazona zavatra mahafinaritra fotsiny, iny ndray lery efa mandihindihy ery, iny ndray lery efa mandehandeha tôbila ery, iny ndray lery efa mandeha jet ski. Zay ny ao anatin'ny sainareo fa tsy mametratra nareo hoe inona no tokony jereko, inona ny zavatra tokony azoko raisina amin'ny zavatra ataon'i Ikoto eto amin'ny pejy eto. Ohatra hoe, ah, inona moa zany? Raha mbola nandeha tany Londres aho ohatra teo telo trois jours, dia hitanareo any ery, mandeha ery ery miteny anglisy lery, mandeha ery ery ah, manao visite na monument ery, tany amin'ny inona moa zany, Westminster lery, tany amin'ny ah, Palais de Windsor lery, tany amin'ny zao ah, tany amin'ny Notting, Notting, Notting Hill lery, misy fahalalana foana mivoaka eto. Tsy, tsy voatery hoe ah, manindry, mizesta, so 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 so, ah, fa Rehefa madio ny sainao mijery ny olona anakiray a, dia ny zavatra be dia be zavatra alainao tahaka ao. Hoe maka petit déjeuner izy ary amin'ny Shangri-La, any amin'ny cinq étoiles au cœur de Londres, vue panoramique. Dia izy ireny zavatra ireny no raisina fa tsy hoe be zeste ery, ireo koa matin-kavitra zao. Fa raha vao izay ny eritreritrao dia diso ianao. Diso ianao fa tsisy tsisy zavatra miditra fa izay zavatra tsara amin'ilay zavatra mivoaka no no tokony raisina. Zay indray le izy, zay zany ny resaka androany hoe tsy ohatr'ireny zareo a ny olona tokony atao idole, tsy ohatr'ireny zareo ny tokony olona tokony alaina tahaka, tsy ohatr'ireny zareo ny tokony dokadokafana hoe tena hoe tafavoaka amin'ny fiainana, tsy ohatr'ireny olona tafavoaka amin'ny fiainana e, zay le izy. Misy adino kely a, nefa important be le izy, de nampiako an'ity le vidéo, nareo hoa mampitaha ahy amin'ny Big MJ, ahoana moa no tena hoe afahanareo hoa ampitovy ahy amin'ny niveau Big MJ? Le niveau nareo no ambany loatra de mieritreritra hoe hoe tena hoe azo ampitaha ihany ireo olona ireo, fa ampitahaintsika raisintsika fotsiny resaka fianarana. Ahoana moa ny niveau-n'ny Big MJ amin'ny resaka fianarana ampitovianareo amiko? Ahoana ny niveau-n'ny Big MJ amin'ny resaka fahalalana, culture générale, ampitovianareo amiko? Mozika, resiko Big MJ na hitendry, na hihira, na hanao composition, na hanao n'inona, Tsisy azo raisiny big amizay resaka mozika raha mihoatra amiko resaka mozika nefa asany io nefa ny asako a de tsy ho hainy big amizay velively ny hanao reparation na ordinateur na na inona moa zany hanao parametrage na réseau installation réseau informatique tsy ho hainy big amizay zany na hamono tena izy na hianatra hatramin'ny farany ara tsy hainy za miteny cinq langues de ampitovinareo am big amizay amin'inona Zay le izy, ezahana ampitoviana foana le olona nefa zavatra lavitra be, ah resaka sipa, ahoana moa no ialonako sipa ohatran'ny vadin'i Herbika Mji ireny? Ireny ve, ireny ve de ialonako aminazy ireny? Tsy anatin'ny catégorie-ko mihitsy ireny, hitahitanareo any angamba ny sipa mi-fréquenter mi-fréquenter anah fa tena tsy amin'izany mihitsy. De avy eo an, resaka inona moa dinihina ihany koa amin'ny ho avin'ny ankizy. Faly nareo a, milay be, tafa be, mety afaka hianatra ny ankizy a, fa zavatra important be tokony fantatrareo a, fa matoa ny ankizy mi-reussir amin'ny fianarana, matoa ny ankizy mi-reussir amin'ny fianarana, matoa ny ankizy manana capacité intellectuelle de misy parana gène ao, misy parana gène, chromosome, hérédité a, inona koa moa filazana an'izany? Resaka génétique. Ah, raha ohatra ka olona nianatra ohatranay zao a, de ny zanakay a misy chance lavitra kokoa ho tafavoaka amin'ny fianarana satria zay intellectuel. De za zao a raha manambady koa intellectuel de mitombo a ny chance réussite le le zaza. Ka anao miteny hoe ah izy koa ny afaka mampianatra zanaka e. Gène ny anakiray, resaka gène génétique héréditaire, eh de efa tsy efa misy handicap izy eo. Fa ankoatra ny hérédité de misy koa ny facteur milieu, milieu iainan'ilay ankizy. Aiza ilay ankizy miaina? Anatina fianakaviana intello ve? Anatin'ilay fianakaviana miresaka fianarana isan'andro ve? Anatin'ny fianakaviana mandeha any bibliothèque ve? Anatin'ny fianakaviana mandeha mijery théâtre sy mamaky boky sy mi se cultiver ve ilay ankizy? Ilay ankizy zanakareo? Any ange ilay izy e! Na manana capacité génétique ilay zaza, ho satria intellectuel ny ray aman-dreniny, na milieu iainany izany hoe mba olona lettré, ilay olona intello, ny olona cultivé ny miara-miaina aminazy isan'andro isan'andro eo an, dia izay no mahatafavoaka anazy an, dia izay ve ny cas ireo zanak'i Big MJ ireo? Izy io zany tsy jerena fotsiny hoe vola be eh zao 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 milay be le fiainana fa jerena koa hoe ahoana ny ny inona moa zany ny hoavin'ny ankizy rehetra rehetra. Zay ny zavatra important adinoko teo a, za ampitahainareo aminazy a, nefa tsy possible mitsy zany nareo zanany reo a hitovy amin'ny zanako, tsy possible mitsy zany. Sur daholo.